I farana amin'ny faharoambin'ny folo ny volana febroary ho avy izao ny farany fisoratan'anarana ho an'ireo hiatrika fifaninanana idirana ao amin'ny akademia miaramila eto Madagasikara. Efa nisy ny peta-drindrina sy ny antsoavy tamin'ny fahitalavitra sy ny onjam-peo teto Madagasikara nataon'ny tompony andraikitra ho amin'izany. Ho antsika eto Mahajanga dia mitondra fanampanazavanina mialohan'ny fara fisoratan'anarana ny jeneraly tompony andraikitry ny voalohany ny rezimanta miaramila fa efatra eto Mahajanga. Mikasika ny fananana idirana amin'ny akademia miaramila izay nisy filazana ny sokatra tamin'ny faharoa enina ambin'ny folo volana novambra roapolo sy roa arivo teo ary ny farana amin'ny faharoa ambin'ny folo volana febroary raika amby roapolo sy roa arivo. Iny filazana fananana iny dia navoaka tao amin'ny radio nampiana ny peta-drindrina nefa nazanona tsy izany ary efa manakaiky dia manakaiky ny fotoana ikatona no fisoratana anarana io ka apatsahivina ihany a ianareo zay tovilahy na tovivavy a zay mbola manam-pikasana anatanteraka zay fananana zay satria efa manomboka ny fanakaikezany fotoana ikatona zany. Mizara roa lehibe ny fifaninanany ho an'ireo hiatrika izany na lahy io na vavy. Misy a le fananana hidirana ho andiny mivantana, misy ihany koa ny fananana ho an'ireo olona efa spesialista. Ao anatin'ny ny andiny mivantana dia ilana ny maripahaizana baka plus deux. Ho an'ny concours a ho an'ny spesialista de zany hoe ireo olona efa manana ny masters ka tokony ho tonga tia hijery an'le filiera zany a zay misy a ato a ka anaovany an'le fananana ka zay no fampatsahevana ihany ho antsika satria anjaranareo a no mijery an'ireny affichage ireny a ny zany raha mahita moa izy ireny fa na de napetaka any a de misy a ny mandrovotra eny amin'ireny toerana omanao amin'izay ka ho an'izay mbola liana tenao zay a dia tokony hanantona ty amin'ny faritany miaramila faefatra mijery ny mombamomba ifaninanana io. Marina fa afaka mandray anjara amin'ny fifaninanany idirana ao amin'ny akademia miaramila eto Madagasikara io avokoa ireo olona rehetra zay mafeno ny pepetra ka mifanaraka amin'ny filany ny firenena. Isan'ireo olona ilaina amin'izany olona manaratra kefa manokana amin'ny fitsabony na ny mpitsabo, eo ihany koa olona manana spesialite amin'ny sehatry ny serasera sy ny maro hafa.